Dia misaotra anao Jeso malala ô, satria izao fotoana mamy izao ianaranay an-tongotrao, izahay izay mpianatrao. Koa mitenena re Jeso malala ô, izahay hihaino tsara anao, ka ireo teny avy aminao hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Koa mitenena re Jeso malala ô, izahay hihaino tsara anao, ka ireo teny avy aminao hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Ireo teny avy aminao hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Manono ny arahaba ombam-pirariantsoa amintsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny tanora zokiny isika amin'ity alatsinainy ity ka dia mirary ny soa indrindra ho anao mba hitondra zava-baovao ary zava-tsoa ho antsika tsirairay avy ny fandraisana ny lesona anio. Alohan'ny hidirantsika any amin'ny lesona androany dia hivavaka isika. Ianay tsara andezin'ny danitra ô, mbola misaotra anao izahay ny amin'ny teninao izay miasa ao anatinay, miasa eo amin'ny fiainanay. Misaotra anao koa izay ny fanahinao masina dia tsy mitsahatra manoro lalana sy mankahery mandrakariva. Eto izay ankehitriny dia hihaona aminao indray. Dia mitenena rehefa vonon-kiainanao izay. Anaran'i Jesosy, Amena. Lohatenin'ny lesonantsika androany dia manao hoe dingana kely ho amin'ny vokany mankadiry. Dingana kely ho amin'ny vokany mankadiry. Inoana fa fanapahan-kevitra niankinan'ny aina ny an'i Eva rehefa notoloran'i Satana an'ilay voankazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy izy. Nitaominy tsikelikely i Eva hanao safidy izay nahatonga fahoriana mihitsy teo amin'ny fiainany ary niafara tamin'ny fahafatesana. Marina fa voafitaky ny fanomezan-toky sandoka i Eva saingy azony natao tsara ny nanalavitra an'i Satana ka nila saina tamin'ny vadiny, ah, nila saina tamin'Andriamanitra aloha vao nanapa-kevitra. Indrisy fa rehefa nizara an'ilay voankazo tamin'i Adama i Eva dia nifidy ny hiombona anjara tamin'ny ity vadiny ity ihany koa izy. Ireto manaraka ireto anefa ny dingana mazava nitarika ho amin'ny fihinanana an'ilay voankazo sy eo amin'ilay vokatry ny fahotana taorianan'izany. Misy anaty fito izy ilay dingana izay nitarika ho amin'ny fahotana. Voalohany dia ilay hoe aritan-dravehivavy. Izany hoe mahita ny fahotana izany aseho an'ilay voankazo. Faharoa, fa tsara ho fihinana ny hazo hozy izy. Izany hoe manombantombana an'ilay fanandramana izany. Fahatelo, sady mahafinaritra ny maso. Izany hoe mamela ny fahatsapana sy ny fihetseham-po hifehy azy. Fahefatra, hazo mahatsiriritra hampahendry hozy izy. Izany hoe manombana ny tombontsoa avy amin'izany fakam-panahy izany. Fahadimy dia nanotazany ny voany, eo izany izy dia mandroso amin'ny fanaovana fanandramana. Fahenina ka ny nihinanany, izany hoe manatanteraka an'ilay fahotana, ary fahafito ary nomeny koa ny vadiny, izany hoe mitaona ny hafa hanota. Ireto kosa anefa ny vokatr'ilay fahotana, anankifito koa. Voalohany dia nahiratra ny maso, izany hoe fahatsapana fiovana. Faharoa, fantany fa mitanjaka izy, fahatsapana henatra sy fahamelohana. Fahatelo, nanjaitra ravin'aviavy izy ka nataony sikina ho azy, izany hoe fanamarinan-tena. Fahefatra, rehefa ho hariva ny andro, izay izany hoe fangatahan'andro amin'ny fitadiavan'Andriamanitra. Fahadimy, raha lehilahy sy ny vadiny niery ny tavan'i Jehovah Andriamanitra, natahotra aho, hozy izy, izany hoe fahatapahan'ilay fifandraisana amin'Andriamanitra. Fahenina, ny vehivavy izay nomenao anah ho namako, hozy izy, ny menarana koa no namitaka. Manome tsiny an'Andriamanitra sy ny hafa izy rehefa avy eo. Ary fahafito, ilay hoe hahabe dia hahabe ny fahorianao raha manana anaka ianao, voaozona ny tany noho izay nataonao hozy izy. Izany hoe ireo vokatry ny fahotana eo amin'ny toetran'olombelona sy ny fifandraisana eo amin'ny zava-boary ary eo amin'ny fiainana. Ny hany fiarovana ho antsika dia ny fanalavirana ny faritanin'ny mpaka fanahy sy ny fitokiana tanteraka amin'ny ten'Andriamanitra. Aza manao matanjaka ka hoe vitako ny miaritra an'io. Fa raha mbola azo atao dia alaviro mandrakariva ny fakam-panahy. Aoka anie isika tsirairay avy izao hahita taratra ihany koa fa noho ny fahotana dia mihasimba izao tontolo izao ary sinahintsika ary ny vatan-tenantsika simba ihany koa. Tokony haka lesona ny amin'izany mandrakariva isika. Misy dingana kely izay heverintsika hoe zavatra tsisy dikany nefa ny vokany dia tena makadiry dia makadiry tokoa. Misy amin'ny ratsy izay kanefa misy vaovao tsara omeko anao hoe ny dingana kely izay ataonao miroso ho ao amin'i Jesosy ihany koa dia misy vokany lehibe ihany koa ny amin'ny ho avinao. Amen. Ry Ranay tsara indrindra an-danitra o, mbola misaotra Anao izahay noho ny amin'izany lesona nomenao anay anio izany. Misaotra ny amin'ny teninao, misaotra ihany koa Tompo o tsy mamela anay ho an-davaka fa mampianatra anay mandrakariva ny amin'ny lalana tsara. Tahirezo ny fonay ary havaozy ny fisainanay mba hahatakatra ny tianao ho ambara eo amin'ny fiainanay tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Mianatra eo an-tongotr'i Jesosy isan'andro.